Coucou daholo ny zanak'i Gasikara rehetra rehetra, hianatra anao an'ilay karazana make up isika mianakavy, za mbola tsy tena ilay hoe professionnel fa mianatranatra ny ataon'ilay olona ao anatin'ny youtube ao zako izany dia mba ho zaraina aminareo ilay zavatra haiko kely. Rangitina aloha ity aho fa hanamboatra ny volomaso mantsy isika mianakavy eto izao dia mba somary mba atao mba hampalavalava an'ilay mba hivoaka tsara izany ilay volomaso dia mba atao mety ity e, tonga dia raikitra eo izao dia izao volomaso. Amin'ny voalohany ry zareo tsara raha ilay volomaso no faritantsika, izay tsika vao manao an'ilay karazana make up atao amin'ny tarehy. Antony dia satria tsinona rehefa ilay voafaritra ilay volomasontsika dia tsy afaka mihetsiketsika intsony avy eo isika mianakavy amin'ilay izy. Ze itiavanareo anazy e, na miakatra na midina na misopirana mety daholo izany fa tsisy olana io. Dia samy manao izay itiavany anazy ry zareo fa ny anahy izany aloha ohatr'izao no ataoko fa somary mitakosina be ilay izy fa tsy maninona. Rehefa avy eo izao mantsy tsy maintsy miala eo rehefa avy eo rehefa manao an'ilay karazana zavajavatra kely be dia be tsika. Inona indray izany no ataontsika manaraka? Hanao hanosotra fotaka amin'ny tarehy izany isika mianakavy. Ohatran'ity izany ilay fotaka lazaiko e, samy manana ilay fotaka antsika fa amin'ny ankapobeny dia ity aloha ilay tsara atao. Inona moa izany ohatran'ny hoe fond de teint moa izany ny filazana azy e, nouvelle matte indicatable diamond beauty. Dia ho ampiantsika fotaka aloha ny tarehy izany. Hitanareo ilay ampiana ilay ohatrohatran'izao ity zavatra ity tsy Inona moa izany? Ilay ohatran'ny ranony izany no atao voalohany aloha e. Mba hanakonana ilay mony izany ny dikan'iny aloha. Hitanareo iny? Jereo izao ny tarehiko izao lasa miova ao aorianan'io. Ka tsara kokoa ilay izy mba atao hoe mitovy amin'ny volon-koditra. Dia mba tsy miavaka be ilay izy. Jereo tsara fa Mivadika horera be izao ny volon-koditra, ny raha vao tsy mitovy ny volon-koditra ilay izy. Dia mba atao somary mitovy ilay volon-koditra. Raha ny tokony ho izy ry zareo dia mba hoe atao amin'ny éponge izany ilay izy an, fa antsika moa izany amin'izao amin'ny hoe taona fitsitsiana dia mba ataontsika amin'ny tanana ilay izy e. Sady mba atao miavaka amin'ny olona rehetra rehetra fa ny anareo koa izany dia alefa ihany e. Midina foana, miakatra midina etsy sy eroa. Io izao manomboka somary mitandrintandrina amin'izay satria tsy na voatakona eo ilay volomaso. Hitanareo? Eto amin'ilay manao hoe ilay mametraka ilay volomaso amin'izay manomboka sarotsarotra ilay izy avy eo. Dia nisotrosotra izany iny aloha izany ny volomaso, ny volona ny tarehintsika amin'ny ankapobeny dia nareo hoe tsy ohatry ny angatra be ilay izy dia tsy maninona izany fa izay aloha. Raha ny tokony ho izy io tokony mba hoe mitovy amin'ny hoditro ilay izy fa tsy nety nahita mihitsy aho dia mba atao an'io ilay izy fa mba hanakonana an'io zavatra io dia tsy maintsy manao an'ilay karazana fatana make up tsika ho atao amin'ilay izy. Ampidirina aloha ity. Any vita ny amin'ny fotaka. Fond de teint angamba ny anaran'izay raha ohatra ka hoe mijery izy any mpivarotra ianareo. Hitanareo tsara fa tsy maintsy mitovy amin'ny tarehiko izao rehefa avy eo. Dia ho alefantsika inona indray izany manaraka. Sarotra be koa manokatra an'ity izany. Dia ho anosotra ilay karazana make up. Hitanareo izao ilay eto ambonin'ny masoko eto an. Mbola tsy mipetraka tsara ilay izy satria tsy inona somary inona koa ary manokatra an'ity toa ela be. Ah! Tsy te hiasa mihitsy ity zavatra ity matoa tsy mety misokatra. Fa inona ary no tsy mampisokatra an'ity? Tsika mianakavy jerevinareo ataontsika mitovy amin'ny tarehy amin'izay io. Hitanareo iza amin'ireo izany mitovitovy amin'ny tarehiko. Ilay eto ambony eto raha ho anareo izay ohatra ka hoe tsy te ho be tapikandrina dia somary takonana kely amin'ilay mitovy lokona make up ny mitovy lokom-bolo ny eto amin'ny tapikandrina dia mba lasa mihena kokoa izany ny tapikandrin-dry ry piso a! Jerevo indry anie izao indray izao no nanaovako anazy iny. Ilay lokona make up iny a, anakonana ilay volo ilay anakonana ilay tapikandrina be izy izany raha ohatra ka tian-dry hihemotra raha tsy ho hita kokoa ilay tapikandrina. Dia ho alefantsika ihany eto ambony eto. Ry zareo mba mampahatonga anà manao an'ilay izy amin'ny tanana dia ataonà fitsitsiana fa ho anareo afaka manao ihany koa nareo mampiasa ilay karazana éponge kely be dia be ireny tsisy maharatsy an'izany fa samy manao izay mahafinaritra ny fony. Dia izay aloha. Hitanareo izao somary mba ohatran'ny ekena kokoa ny tapokandroko. Afaka adiny iray any io ny ohatr'izao dia avy eo rehefa manasa tarehy dia afa-baraka. Ho aiza ny tarehy an'ilay sipa mampiomehy be. Inona indray ary ankoatr'izay no omena antsika dia eto amin'ny mba te ho manjamanja indray izany eto amin'ny eto ambany eto amin'ny volomaso. Ho ampitsika karazana loko indray izany ilay izy e, ho lokointsika indray izany ambany volomaso e. Alefa akia piso a, misy karazany bôda be ireo a, dia izay tian-dry. Inona indray izany no mahafinaritra an-dry ohatra ampiana an'ity karazana menamena hafahafa itony izany e. Somary pihana kely ny maso. Ao ary. Iny lasa menamena amin'izay. Ao indray ary. Eto aho izao ohatran'ny mila tsy maintsy mampiana, tsy maintsy ampiako borosy amin'izay satria hipetaka any amin'ny tsy alehany ity zavatra ity rehefa avy eo. Dia tsy maintsy haka borosy aho izany mba hampety anazy tsara mihitsy avy eo satria io ary ilay izy fa lasa any amin'ny tsy mahay maka. Haka borosy aho aloha. Aiza ilay borosiko teo? Ity akia piso ny borosy ampiasaintsika ity izany mba somary kelikely ato aloha dia ho ampiasaintsika ikala mena volo. Ao ary ikala mena volo a! Ao ary e! Izay, izay. Mety tsara mihitsy. Somary akipikipy kely ny maso aloha dia mihosotra tsara ilay izy. Ho ampiantsika loko hafahafa sasantsasany rehefa avy eo fa mena aloha no misy eo a. Dia mba hanao ilay karazana ohatran'ny hoe mba hitanareo ilay rehefa mampiasa an'ilay borosy kely izany isika dia mba vita voafaritra tsara ilay izy e. Nefa lany fotsiny ny make-up-ko tamin'iny zavatra iny. Dia ho ampiantsika mainty ngizina indray, maintimainty indray mba hafangarongaro izany ilay izy. Ato aoriana ampiantsika maintimainty mba ohatran'ny hoe mahaihay kokoa izany isika. Dia ato amin'ny ilany koa ampiantsika maintimainty. Resaka fangaroharo ihany. Oay ity mahalatsaka be izany. Dia ho ampiantsika mazava loha. Fangaro mainty mazava. Ato koa ampiantsika dia Tsy hay intsony izay fandeha aleha fa izao izany hoe izao a. Dia ho fafantsika amin'ny borosy io rehefa avy eo fa tonga dia tena milay io fa tsy taitrinareo an. Mila tokony manana couleur maromaro koa za amin'ity satria tsy mba hoe te hanao zavatra metimety tsaratsara dia lasa couleur mifangaro izy izao ity. Afa-baraka fa manaitaka be ilay zavatra. Ohatrareo takonako ity fa manirikiry be. Ratsy be mijery an'ilay izy fa aleo somary takonana fa tsy manaitaka be. Aleo ilay mandeha amin'ilay anona fa mbola ianarana ihany hoe manao make-up manaraka fa ny androany aloha dia aleo takonana ilay izy fa tsy afa-baraka. Raha ilay make-up tsisy haingonaingo izany hoe ho ampita ihany izany manaraka fa ny hatreto aloha aleo mandeha amin'ilay tsotsotra kely ohatr'izay fa tsisy olana. Ahoana ny fahitanareo anazy? Ataoko ihany ny tsy hoe hanana an'ilay izy fa mampiasa an'ilay borosy koa ohatra manome tetika be. Ahoana ny fahitanareo anazy? Izao raha izao mba tsaratsara kokoa mihoatra amin'ilay teo. Aleo handeha amin'io aloha. Hanosotra ilay kala menamena indray tsika ary ho ampitsika menamena eto amin'ny ampitsika somary marron marron izany aloha e, mba atao ho an'izay te ho izay te ho inona moa izany? Mba atao matromatroka eto a, dia mba hoe lasa somary lavalava tarehy izany tsika. Eto ambany eto aloha dia amin'ny ilany ihany koa atao ohatr'izay. Amin'ny ambany fotsiny iny. Tsy atao mibobaka be matevina be fa tonga dia lasa miova ny hoditra avy eo raha ohatra ka an'ilay ilay izy. Dia hososorana tsara iny izay ilay izy mamaritra iny. Hitanareo iny izao somary lasa niova ohatran'ny matromatroka ny hoditra indray. Eto ambony eto indray koa izay te ho lavalava orona dia ampimpinantsika an'ity indray eto ilay ohatr'izao. Lasa lava orona indray avy eo. Eto amin'ny sisiny anankiroa. Tsy atao maizina be ilay izy ry piso fa somary Atao ohatrohatran'izao hitanareo, misy zavatra kely iny ilay izy. Jereo fa lasa ngeza be manko dia sao dia lazaiko hoe andeha hanaikitra anareo izaho fa manenjana an'ilay izy fotsiny aho mba hahatonga an'io. Atao amin'ny ilany anankiroa, tsy atao manakaiky be an'ilay orona eo ampovoany eo iny fa lasa any amin'ny sisiny. Dia izay fotsiny ilay izy. Dia somary ampakarina kely miakatra any ambony izany satria miakatra ambony kely ohatr'izao izany ilay izy. Hitanareo? Dia tandremo tsara tsy ho voa ilay eto amin'ny devant eto fa eto mantsy izao ilay tiantsika ho alaka ho hakana tahaka eto. Vita iny an, dia mbola misy potipotiny kely hafa eny amin'ny sisiny eny. Dia eto amin'ilay devant amin'izay tsika ito an, ampitsika point kely eto. Mazavazava ilay fotsifotsy an. Ampitsika fotsifotsy dia somary atao maranidranitra ohatr'izao. Iny fa lasa somary maranidranitra ny orontsika eto amin'ny devant. Tsara kokoa raha hoe borosy no ampiasainareo dia mba somary takotakona ilay izy avy eo. Iny lasa maranidranitra ny eto amin'ny devant. Hitanareo iny? Izao. Pipitsika ilay fotsifotsy mazavazava iny dia mba ho lasa hoe afaka kokoa ilay izy avy eo. Hitanareo ohatran'ny lasa iny amin'izay afakafaka ilay izy. Dia somary atao ampitsika potiny kely eto amin'ny ampiana point kely eto amin'ilay devant satria tsika te ho lavalava orona. Alefa maka menamena kely indray ary tsika. Eto menamena mba ho tokony hoe ho menamena izany eto amin'ny tarehantsika eto mba ampiana pomponina moa izany ny filazana azy sa pomety? Eto. Tsy tena ahosotra azo atao be dia be an. Fa somary mba hoe atao mananonanona kely fotsiny. Izay. Dia atao amin'ny ilany ihany koa ampiana pomety. Dia ahosotrosotra kely hanana ohatr'izao indray ilay izy avy eo. Ao ve nareo? Dia ahosotrosotra kely fotsiny aza atao mifiretaka be fa mifiretaka be ohatran'ny alika io tonga dia efa izay fandehan'ilay izy avy eo. Dia izay aloha ny amin'iny an. Mbola tsy nanao hanina isika izao aloha hatreto, molotra mbola tsy vita fa ilay manodidididina sy mifirafitra ny tarehy izao iny vita. Vitantsika hatreto dia afaka tsara kokoa raha ampiana borosy sy ny tariny ilay izy dia mba fa saika hita ny tapak'androko teto fa baraka. Hitanareo ity izao ilay mamaritra ampiantsika borosy kely rehefa avy eo fa aleo dia amin'io tsisy sososorana somary atao iny ilay anagonana anazy eo amin'izay fa manomboka mangirana amin'izay ny tarehy. Vita iny izay an. Hitanareo izao somary ohatran'ny lavalava orona izany dia mamaritra ilay izy teo. Hanamboatra voa, hanamboatra molotra amin'izay isika mianakavy. Ary tianareo atao maintimainty ve ilay amiko? Ilay crayon ako ato ary ohatran'ny alika fa tsy mety ilay izy fa andao angamba atao menamena sa atao maintimainty ihany? Mijery marron marron aho. Tsy dia haka lavitra ako fa ataontsika amin'ity maintimainty eto amin'ity hanina ity aloha ny andramana raha mety enga anie mba hety. Molotra tsara tarehy. Faritana kely ny molotra. Izay mihitsy. Dia midina. Maintimainty ah. Kely sisa ô. Dia ato amin'ny ilany indray ah. Ao tsara mihitsy izay. Teo ahitsika loko mena manodidina avy eo. Ao ve nareo? Izay. Sosorana kely ihany aloha. Inona ny loko mena tianareo atao? Ny anahy koa ato menamena be daholo ilay izy nge. Sa ovaintsika loko inona indray ohatra hoe ataontsika an'ity mavomavo ity. Ah, efa mavomavo be kosa avy eo rangahy molotra dia mbola ampiana an'io ihany. Andeha ho ataoko marron. Izay inona no tianareo? Andeha ataoko an'ity ohatran'ny an'ity aloha hoe. Aiza? Ohatra zareo tsy voatery hoe loko mena foana no ataonareo aleha amin'ny make-up dia tonga dia efa basy. Ao ve? Tsy araka ny teniny tsara aho satria tsy inona efa manamboatra ilay loko mena dia mba Ao ve? Ao e. Mety tsara io izay an, dia ny manodidina sisa no atao izay mampananona anazy. Gaga nareo maninona nalefako tany aoriana izy dia mba nandokoko an'ilay voloko tary aoriana no tena marina e. Faritana tsara, faritana tsara manodidina. Oh! Afa-baraka fa niakatra tato ilay izy. Dia somary faritana kely. Afaka mampiasa borosy ianareo ilay mamaritra ilay manodidina fa diso lazao fa ny anahako izany tanana ihany dia miasa eto e. Tanana ihany dia efa mahavita ilay fa tsy dia mila hoe zavatra maka lavitra be dia be tsika mianakavy. Izay. Lasa levona be ilay molotrako tato afa-baraka. Ao ve ianareo? Ty ahoana koa ary ity? Aloha. Ry zareo lasa tsy nety ilay tato amin'ny molotrako ilany an. Izay. Izay efa nety. Dia ohatr'izao izany ilay izy. Na ahitanareo anazy na make-up ena sa ahoana, mbola vao mianatra io a. Fa hitanareo tsara fa rehefa tena mahay tonga dia tsindriko daholo nareo mianakavy. Dia somary hososorana kely ity indray ato amin'ny anona. Mety sa tsy mety? Ahoana fahitanareo anazy? Dia izay aloha zareo ny vitako a. Mety ve ilay make-up nataoko? Ny eto amin'ny voloko izany a, aleo amin'izay aloha hiditra any amin'ny volo amin'izay izany tsika mianakavy a. Somary ah saringotra be ilay nanaovako an'ilay voloko tato. Fa ilay volo moa izany tsy dia hoe atao inona loatra ilay izy fa vahantsika ilay volo dia ohatran'ny ahoana no itiavanareo an'ilay voloko ohatra hoe bangoina miakatra sa bangoina midina sa bangoina misopirana sa ohatra hoe avela mitsotra manao ohatran'ny fotsiny. Inona no tianareo? Mbola tsy dia mety loatra ilay make-up fa manaraka aho manamboatra anazy metimety tsaratsara kokoa. Dia manao an'ilay fond de teint zareo a, tsara kokoa raha mitovy amin'ny volon-koditra. Ny anahy izao tsy dia misy an'ilay mitovy amin'ny volon-koditra fa dia somary ohatran'ny mazava be. Hitanareo izao ilay tapin-kandrina koa izao somary sarotsarona ilay tapin-kandrina be ako teto. Raha ohatra nareo izao ka hoe tsy tianareo hoe ho hita koa ilay tapin-kandrina dia takotakonana ilay izy izany. Dia izay e. Izao ve no tianareo amin'ilay paozin'ny voloko sa hoe fatorana? Aleo rangahy handeha amin'iny aho dia takotakonana kely ilay izy. Izao izao no tiako. Hola! Dia aloha loatra, be loatra ilay volo mankato. Fatorana kely dia alefa mankaty amin'ny ilany. Tianareo ve raha atao ohatr'izao ilay volo sa alefa mankary amin'ny alefa misopirana ilany ato fotsiny? Izao kosa angamba ohatran'ny tsaratsara e. Izao. Izao no mety. Dia somary diovidiovina kely eto na izany ary mba hanakotakonana ilay izy. Dia hividy perruque aho amin'ny manaraka dia mba amin'izay mba metimety tsaratsara kokoa. Jerevinareo ange ilay molotrako e. Tsy lokomena izy izao fa ilay maquillage nataoko teo dia mba nety. Tsy voatery hoe manana mividy lokomena lokomena isika fa afaka mampiasa ilay maquillage eo. Metimety ratsy ihany an! Sa hoe aah? Adiny 2 fotsiny io na adiny 3 eo fotsiny rehefa mba omena amin'ny sipa indrindra iny dia efa sasana amin'izay avy eo. Tapaka ny tendan'ilay ry hoe ilay tia ity fa ilay sipa manja be hitako tary amin'ny tary anaty Facebook. Ay feky. Izao ny asan'ny make-up izao rehefa te ho fekifeky. Dia afatotra indray angamba ny volo mety sa inona no tianareo? Fatorana? Ndeha ho fatorako ny voloko. Fatorana eto aloha ve ohatra sa aiza no tianareo ohatra? Ilay dia trango be ilay tapin-kandrina etiko. Aa fatorana amin'ny sisiny angamba no mety. Ohatr'izao. Ampiana sanga kely anankiray eto an. Dia ampiantsika sanga kely indray koa eto aloha eto an. Izay. Dia fatorantsika aty aoriana. Ataontsika misopirana ato rangahy ilay fatotra. Ity ilay fatopatotra amin'ny sisintsisiny ity ry zareo mba ohatran'ny tiako kely manao an'ilay izy fa tsy haiko nareo raha mba manao ohatr'ahy. Ilay fatopatorana kely ohatran'izao e. Ohatr'izao izao izao. Izao izao mivoaka tsara. Dia ampiana sanga eto an, dia ampiana sanga eto an. Aiza nareo amin'ity? Tonga dia photoshoot izao dia izao. Sanga anankiray misopirana mankaty. Izao vao tena hoe amin'ilay oui. Sa ahoana fahitanareo anazy? Zay ry zareo fa mankasitraka anareo nanaraka ilay vidéo hatramin'ny farany dia sady mifampianatra fanoto tsindraindray eto antsika. Make-up mbola ianaranarana tsindraindray eo ihany. Ilay tapok'arina moa izany mipoitra ihany fa tsisy olana izany. Dia misaotra anareo ary e. Bye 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 bye.